fa mbola le Andriamanitra izay nanao an'izao rehetra izao tamin'ny alalan'ny heriny, tamin'ny alalan'ny fahagagana fahaizany manokana, ilay namelatra ny lanitra sy izay rehetra eo aminy. Halleluja! Ilay namona ny zavatra rehetrarehetra, tsy miova izy fa mbola izy no Andriamanitra mandraka androany. Halleluja! Ilay Andriamanitra zay vavahany reo rasantsika tany aloha, izay natsoina hoe Andriamanitra Abrahama sy Andriamanitra Isaka ary Jakoba. Mbola izy ny Andriamanitra ivavahantsika, tsy miova io. Halleluja! Halleluja! Tsy miova io raha lasa nabavy. Ao amin'ny Isaia 40 dia mbola niteny Andriamanitra, dia teny 12. Isaia 40 dia 12. Miano ary Jakoba sy Israely izay natsoto. Raha ny amin'ny dika teny raika ozy izao ozy ny tsy miova. Halleluja! Vakio tsara ny amin'ny dika teny anankiray any, izany teny izao tsy miova. Halleluja! Halleluja! Tsy miova Andriamanitra. Mampahery anao aho teny efa toanao tsara amin'ny toro teny ity, fa za mino androany aho ahita ianao fa anao zava-dehibe eto Andriamanitra, satria tena ampiseho Andriamanitra fa tsy miova izy. Halleluja! Halleluja! Draindray rafanao eo anefa ny maha-olombelona atsika, satria misy fisainana ao anatsika, satria nomen'Andriamanitra fieritreretantsika. Tena inay dia mety mipetraka ao anatin'ny saintsika manao hoe miova ve Andriamanitra? Iny any antony, satria drairay mety mandalo ady ianao, mandalo problème ianao, ary mafy ny fetaikany, mafy ny fetefany, le atsy problème atrenao, ary nandritra ny volana maro, nandritra ny taona maro, dia tenao ny aty mafy sy ny olana mafy mandraky teny androany, tao mbola tsy ahitanao fanafany, mbola tsy ahitanao vahaolana izany, dia mety miteny angambany ianao manao hoe miova ve Andriamanitra? Miova ve Andriamanitra? Gavany mety misy havanao, felakafinao, piray monina aminao, piray tapo aminao, mety anadanao, mety anabafinao, mety rainao, mety reninao, eny mety zanakao azy. Ela gambany neritreretanao azy hoe batianao mba hivavaka izy mbô voavonjy, ary ny andro ianao fa mandraky tiany androany, dia hoe ianao miova ve Jesosy, miova ve Andriamanitra? Fa maninona ny tsy voavonjy mihitsy eto afako reto? Miova ve Andriamanitra? Fa to tsara ino tsara ako, fa mity androany ity amin'ny totoriteny androany ity, ary tafanatsaka tao am-poko tena navesatra tamiko, za tsy mbola malala no avy ny apitso, zay zavatra mety iseho soasehon'Andriamanitra ny ambariky ny apitso, sady vesatra tao am-poko ny teny raiky hoe mangana mandeha amin'izay lehilahy, dia tsotra ihany nampaheresako ny tenako hoe za tsy angalatra, za tsy hamon'olona, za tsy andeha anentaka, za tsy angaro-paosy, za tsy hamaky trano, fa hivavaka, vavaka
fa raha izany no androanareo ahy dia zao ihany tsy maninona izany fa lasa zany am'izay tany aleko any fa Andriamanitra ny malala dia ny aika dia lasa tsy fantatro izay tany aleko fa dia lasa tarian'Andriamanitra amin'ny fomba zahoan'Andriamanitra mitahiry ahy na dia mafy tamin'ny fiainam-bazany olo tamin'izany ary tsy ateriko izany mandrakandroany fa misaotra an'Andriamanitra fa namindra fo tamiko Andriamanitra. Halleluja. Dia niezaka aho taty aorena rehefa voavonjy vita batisy dia nanatona ny raiko aho sotra ihany no foko fa niezaka fandray taminy anana teo ny foko teo aminy fantatro mantsy zavatra miandry asy miandry ny raiko zao ny havana malala tsy le zavatra nataony zay nazevatry ny foko ny mba natao am-poko fa rehefa mitomany aka mivavaka aizare mety tany mety isy ny raiky rehefa maty izy mba ho any an-danitra aveo sa tena ho anaty avy be ho zakako ve nijery azy mandrakizay ao anatiny avy be riavana malala sao tena meno foko nieritreritra ny raiky nieritreritra ny tatoko zay tiraka satria reto masoko reto mahita azy fa mbola felona somatsara izy tena titiko ny vavaka ho azy mitomano any raiky raha mbola felona izy fa inona ny mahatonga mitomany sy mivavaka ho azy satria riava fantatro fa mbola hiasa Jesosy aray namonjy ny fiainako nanova aho mitaka an'izao za tena gaikilany aho taloha gaikilany aho taloha tsy ho teritreretinao fa hoe mba mikostara da tapasy dia hoe kay ve ty tena olon'Andriamanitra be fa raha nandray izatra ane aho taloha efa nandramako ny rongony zao lailahy zao tahitanareo zao fa nanandrana fokarongony aho noanitro ny paraka nana stokotoka lailahy nananay izy azy teo anatreny zao tontolo zao fa niaika akehitriny zany natonga tomany teo anatreny tompo rehefa nanomboka ny bebaka Jesosy fantatrao tsara fa tena tsy tanteraka ny olonao zay niaina eto ambony tany Jesosy tena ho fay dia nitomany teo anatreny tompo ary ny ranomasoko latsaka teo anatreny tompo dia hitan'Andriamanitra izany tao anatin'ny ranomasina mangy any tompo dia nanova ny fiainako izy. Alleluja. Fa rehefa niova dia natsiaro an Jesosy trompo raha mahainao ny nanovaka namonjy mba ho fijeo ny dadako mampalahelo ny dadanao mamanao efa maty aza mitomany azy tsony tsisy fanantenana tsony tena hoe fofonana amin'ny tompo filema. Halleluja. Sy olona tena niavanao ny fianakavianao ray tapo aminao niavanao ny dadanao raha mbola feminena mitomany azy ianao tsy afaka hitomano andreo tsony rehefa maty anao ola velonay ny dia androany eny ireo any amin'ny elo hoe tena hijany dididika ao ampovoany elo ireo nay androany dia ao ianao mahita azy satria da ihany tomatsy rehefa tomany amin'ny elo ny olona anakiray ray any an-tany fakataza reo fijaliany dadako fijaliany mamako fijaliany paraitako jaly ataon'ny elo izy reto risy matsy dia tehetiny ianao hivavaka ho azy tsisy vavaka ho azy filanan-danitra zao ny fotoana mety fa tsy miova Jesosy mbola afaka mamonjy izy farany dia hivavaka tsika misy marary ve tonga eto misy marary ve tonga eto tsangany ny tanana zay marary zao nataoko anareo tsy miova Jesosy tsy miova Jesosy. Halleluja. Izy ilay nampitsakana amin'ny malemy Jesosy ilay nampahiratra ny maso ny zambo. Halleluja. Jesosy ilay nanadimboka izy ilay nanatsitrana n'ilay marary tanjany farany sisa miofotofotra izy ihany mbola hiasa eto androany
Zay ny tena rakana hoe tsy miofa Jesosy. Izy no mbola nasitrana anao. Izy no mbola nasitrana anao. Sitrana ny aretinao. Sitrana ny aretinao. Naretina manao ahoana? Naretina manao ahoana? Lasana pafy. Ai Jesosy no manasitrana azy. Tsy miova Jesosy. Raha iny natao tamin'ny hafa no manasitrana ny aretina dia ataony aminao zany any. Ho hitany masonao zany androany. Alleluia. Togetanao marary. Fa hiasa aminao Jesosy. Voagetanao sitrana somatsara. Amena. Amena nalasana pafy. Manana olana ianao tongeto. Hoy ianao hoe tena niofa ve Jesosy? Tsy mety ho fany olana. Mampanantenanao andro any amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tsy miofa ny tompo raha lasana pafy. Fa androany vany olanao. Vany olanao raha napavy aho. Aza mitanondritra fa miditra ka. Fa vaondranomasonao latsaka. Fa fantatro ny tompo ny mahazo anao. Lalahy, elany nandalofanao ato, nandalofanao problema tafisenanao. Fa androany ampahitanao mihitsy Andriamanitra. Ampahitanao Andriamanitra lalahy. Satria ny amin'ny olona zay manompo azy nisy ony tompo no anehony asany, anehony fonany. Ka raha manana olana ianao tsy voavaritsy androany manana fatokina. Fa mbola Andriamanitra tsy miova izy. Mbola Jesosy tsy miova izy. Izy no mbola mamy olanao. Alleluia. Ho ataontsika ho mpitsanganana ny andiny voalohany amin'ilay hira teo 5:7. Oka tokony tompo ianao maheresatra any an-trano ary oka tsokify fa Jesosy Kristy tsy miova mahasan'io aro mandrakizay. Eo mpitsanganana anaovantsika nytery ty ny andiny voalohany ireny afatra malaza sady mamy mahasan'io mandrakizay tsy miova Jesosy. 5:7. Ataontsika mpitsanganana ao anatin'io dia hivavakatsika. Vita tery ty dia hivavakatsika. Ho anareo zay manana atsy problème marary mila fanasitrana. Sapanao hoe misy antony fiainanao. Tena efa niteny mihitsy anao manao hoe toa tena tsisy efitra ty. Tenao zay manary. Tena masiana mihitsy ianao. Fa tena tsy maintsy sitrana mihitsy naretinao. Oana lasana pafy. Manasanareo amin'ny teny ity. So atao hoe ho anao zay tena matsiaro fa mila famina. Satria matsiaro fa tena tsy mahita fahaolana. Manao zay manary. Mila fanasitrana. Eritreretanao hoe toa tena tsy sitrana mihitsy naretiko ty. Androany lasana pafy. Androany olanao Jesosy. Androany olanao Jesosy. Androany azamina Jesosy. Zavatra rehetrarehetra ziolanao. Rehetrarehetra ziolanao na fiainanao. Rehetrarehetra ziolanao. Jesosy, manjokanao zahay. Rehefa amin'ny toerana tianao. Satria zanaka Andriamanitra miantsika azy. Oh Jesosy. Tenonona Jesosy. Manareo tongeto reto. Se tu vi già in ambarani Jesús suona